I Bemakely Sy Ny Savika. Tantara nosoratan'i Rafidy Manatsoa dinanaina Florence ary novakiny Razafiary manana mamin'irina Katiana. Nandray feo santatra. Roa lahy izy ireo no taizandrenibeny ao ambadivory. Tanana kely mitokana ery andrefaka voany ery, izay mahafinaritra sy mahasondriana. Ibenja no fiantso an'ilay zokilahy izay manatombo folo taona mitamy Bema, izay antsoina matetika amin'ny anarana hoe Bemakely. Raha mantatra ny taonan'ilay Bema dia ny ratsan-tanana roa feno tsy averin'indro no anisana azy. Telo mianaka kely izy ireo no milafika ao anatin'izay trano efa simbasimba izay ihany. Ibenja moa ilay zoky mano tanteraka ny renibeny sady tena zoky tokoa no solondray ao an-tokantrano. Ny zandriny lahy kosa dia ankizy tsotsotra izay ihany ary tena tia misakafatratra. Any ka somokotra foana renibeny isan'andro, manao izay ampirindra ny fiainan'ireto zafikelin'ny roalahy. Ny mahaliana nefa feno fifaliana trany ny ao anatin'ity akany kely ity satria anjakan'ny fitiavana. Resin'ny fifankatiavana tokoa ny tsy fahampiana, tsy voasaka ny fahantrana tokoa ny fahasambarana. Indray andro rehefa iny mody masoandro iny, indro ny dadatoan'i Bemakely nandondona mafy tao ambaravaran'izy telo mianaka. Rehefa tafiditra tao an-trano izy ka tapitra tanteraka koa ny fifampiarabana, dia nivantana tany amin'ny Bemakely avy hatrany ny teniny. Sory le kely a, vonona ve alahy hiala sasatra any aminahy e? Hoy Bemakely namaly azy. Aiza tsara hoe ry dadatoa? Ialaka tsy miaino, efa hoe ho any aminay e. Hoy rangaramily sady niakapeo. Iandromby le retsy e, anampy any dadatoa fa ny ankizy any an-tanàna tsy de misy mipetraka loatra amin'izao fanompotoam-pialatsasatra izao e. I Bemakely ary ty tao malainako, savela tsy miaino any dadatoa e. Hoy ny renibeny. Enono ny debe rehefa miresaka ry Bema, tsy fantatra elahy moa fa tsy fanao ny manamaivana ny tenyolon-dehibe. Hoy Ibenja. Nangano ano ny ranomasony ary kely sisa dia latsaka satria tsy niaino any dadatoa izy tamin'izay. Fa mbola namery teny rangahy avy eo ka nanontany indray mandeha ny hevitry ity zanany lahy. Ka hoy ra zazalahy namaly rehefa avy nandinika kely, angamba amin'ity izy mbola kely sa hoe tahotry ny ovoabedy indray ve? Eny ry dadatoa, vonona. Sady nitsangana mihitsy Bemakely ny lazy izany. Teo afovoan'ny renibeny, rangaramily ary benja zokiny. Ny alin'iny dia mbola tafandry tao ambadivory izy mianaka, ka ny ampitso izy roa no hiainga vao maraina, vao mangiran-dratsy mihitsy azy e. Nandritsy ny alina nefa raha zazalahy dia nihira-pomaso, nandinika sady ny mety ho fandehan'ity fialatsasatra hafakely ity, iarahana amin'ny fianakaviany hafa noho ny mahazatra azy ity e. Rehefa tonga ny maraina nandrasana, nametraka ny velomy izy mianaka ary ny vimbina ny entakeliny. Nanafatra mafy renibeny mba anana ny Bema fahendrena sy fankatoavana n'ity dadatoany, izay toy ny solondray ho azy e, ka mbotiraisy reny tokoa izy mirahalahy ireto, ka izany no antony mahataizandreny be azy ireo.
aharitra ro volana any amin'ny dada tomantsy ity zanany lahy kely. Volana roa izay hoitony tany iray. Hoy Bema any an-dohany. Nieritreritra be toy izany ity zazalahy satria tsy mbola nataony teo amin'ny fiainany izany. Miala lavitra ny renibeny sy ny zokiny izany. Ary indrindra koa mbola haritra volana roa be izao. Bema mantsy ankizy mangingina izay ihany. Fa asa raha ahavita novazy ny dada toany. Ankizy tsy debe teny izy, kanefa zaza la kinga tokoa. Kinga lavitra mihoatra ny benja zokiny, hoy renibeny rehefa mandoka azy. Dia tongotra no nanalana izy mianaka ny lalana, satria tsy de kilometatra maro ihany izany. Miaraka amin'ny famindra malefaka sy miadana, satria de miaraka amin'ny zazakely. Eny an-dalana, sady mamindra ny tongotra no miresaka ihany koa ny vava. Fa hoy Bema nanapaka tampoka ny resaky ity dada toany. Marina tokoa ve fa rehefa miresaka ny olona de lasa fohy ny lalana le? Ny ome anaty rangaramily tamin'izay no nanao hoe: ianareo ankizy ireto anie ka mahita fanontaniana. Nisisika nefa I Bema tamin'izay mba hamalindra milin'ny etaetapony momba ilay fanontaniana napetrany. Ka hoy Ramily: marina le retsy izany a, ny taolo razantsika tany aloha ela be tany mihitsy aza no efa nilaza izany e. Sady nampino hoe: aza dino ry Bemakely fa endry lavitra no isika amin'izao fotoana izao ireny taolo ireny a. Ny sasaka sady ny lalana ka ny tsahatra kely izy mianaka no sady nanararoatra ny sakafo. Kanefa tsy nety nihinana I Bema fa hoe efa voky hono izy, hoy rangaramily taminy. Tsy maintsy mena sakafo sy toana ny vatan'iry lay kely fa reraka. Kanefa I Bema mbola nidrikina tsy hihinana tsotra izao. Mba fantatra lahy moa fa ny voky no maharaka namany. Ramily no nanamafy ny teny. Ary izay vao niova hevitry Bema. Any ka tsy nahita navaly intsony izy tamin'izay. Nanampy ihany anefa rangaramily fa hoe: fa tsy misakafo elahy de honoana. Cinq tsy mety izany satria ny lalantsika mbola vao misasaka. Nanaiky ihany Bemakely noho ny farany sady nanao voky tokoa. Izy moa tia misakafo izay ihany. Fa noho izy somary be loha izay de sarotrarotra ny nandresy lahatra azy. Ny aminy mba anaovany voky tsara. Notohizana ny resadresaka teo am-pinanana. Natazana sady ny tanàna iodonana izy mianaka. Bema moa kinga maso izay ka tsy nahandry izy fa tonga de nanontany sy nanondro avy hatrany hoe: io mory dada toy ilay tanàna e? Hoy Ramily: eny le retsy a, io tokoa ny tanàna misy atsika. Ao zao ny nitohany lahy efa sasa miandry ny fahatongavantsika. Angamba efa mitsanga mitoetra izy ao izay. Ny omea nefa I Bema naheny izany satria ny tany an-tsainy de hoe manana nento mafy mihitsy dada toramily. Ny ankizy kely tahaka ny be mitony manko malaky mandray sy mahatsikaritra zavatra izay ihany. Ary ny tena enjana aminy de vitany soma tsara ny mamerina amin'ny tantarany zavanisy amin'ny ampahany kely indrindra mihitsy aza. Teo vao tonga sainy rangaramily. Izy ty miresaka amin'ny Bemakely. Cinq ny redirety nefa tapitra voatantara daholy. Ny any sisa nataony de ny ome fotsiny. Hany ka rangaramily indray no nahatsapa
fa tena lavy ny lalana farany sisa tsy nahatongavana eny an-tanàna iny. Ka hoy izy mody nanontany an'ity zanany lahy hoe: tsy reraka ve lahy hatreto e? Tsy nisalasala mihitsy be makely na maly, fa mbola matanjaka hono izy. Mbola niome indray izy mianaka satria efa hita soritra eny amin'ny tavany Bema izao fa reraka ny tenany. Ho an'ny Bema, ny heritsaina no ilaina, atao ambony ny heviny mantsy, de hoe rehefa ananana ny heritsaina de manaraka ho azy ny herim-batana. Tamin'izany fotoana izany no efa tsapan-dramily sady fa na de iny lalana iny ihany aza de efa ampinanova zavatra teo amin'ny Bemakely. Hitany fa be resaka sady ity zazalahy satria ny zava-nisy teny an-dalana no nahatonga azy nanontany hatrany. Ny fanazavana rahateko ampitanteraka. Nahafinaritra tokoa ny fiarahan'izy mianaka satria feno aniany sy eny no nandravaka izany ary nisy fibedesana ihany aza teny anelanelany teny. Izany tokoa moa no atao hoe mpianaka mifampitondra. Nolazain'ny Jamily any Bema izany fa tsy azony hoe ahoana izany fifampitondrana izany amin'ny mahazazakely azy. Na teo aza anelanelany taonany izy de tsy nanaka anazy mianaka tsy ahay fandray izany. Eo koa ny fihavanana efa misy vao maika nanamafy izany. Teo eo amin'ny mitatao vovonana teo ny tonga antsahavola ilay tanàna fonenan'ity dadatohany sy ny fady aman-janany. Satria moa fotoam-pialatsasatra tamin'io de tsy nisy ankizy mihitsy tao an-trano ka ny nenitony no nitsena azy roa lahy mianaka. Faly tokoa raha matovadin'ny Jamily nandray azy roa izay hita fa efa reraky ny ditongotra na hoe tsy de lava aza ny lalana. Hoy raha matoa ny sangany Bemakely hoe: matanjaka ty zanako lahy ty, nahavita ny anaraka ny dingan-dava ny dada to mihitsy ve? Ny hafaliany Bema nandre izany hoy ianao. Notohizana tamin'ny sakafo ny resaka sady ny laoka tamin'izay natsiro sy nafilotra tokoa. Tamin'ilay nitiavany Bema azy tanteraka, tsy inona fa akoho nasiana rony ravahan'ny hanitry ny sakay tany. Mendrika ny mpandeha avy lavitra mantsy no tolorana sakafo tsara ho antsika malagasy. Rehefa vita izany de nanala havizanana ny mpianaka ka nitsotsotra teo am-pandriana. Nenitony Bema kosa nanohy ny fikarakarana tany an-dakozia. Tapitry ny andro iray nahatongavana iny ka ny ampitso ihany de anomboka amin'izay ny tena fiainany any amin'ny dadatoa. Amin'ny ankapobeany de manampy amin'ny Jamily miandriomby ny tena asan'ny Bema. Na koa tena misolo toerana azy tanteraka rehefa sendra reraka na tototry ny adidy hafa eny anivon'ny fiarahamonina eny Jamily. Misy andro anefa mba nijanona ny tanàna miaraka amin'ny nenitoy ny andra zazalahy rehefa iny ajanona ao ambaly iny ny omby. Raha ny omby fiandry ny Bema de misasaka amin'ny taona no isany, izany hoe dimy ny omby lahy miara-miaina aminy andavanandro. Iray volana izay ny dify ka nanontany an'ny Bema ramatoa vadin'ny Jamily fa sao de efa te ody ity zanany lahy. Taitry Bema tamin'izay fa nahoana no nametraka io fanontaniana iny nenitohany ka hoy izy: angatsy tsapan'ny nenitoa fa tena mbola tamana be ny zanany lahy. Tsy mbola hotsy izany ary nenitoa, lazao an'izany ry neny be sy benja. Toranera matoa namaly hoe:
Hitako tokoa fa mbola tamana ianao anaka. Fa isika aloha tia afaka nilaza ny amin'ny bendre. Raha toa hoe ampitondra hafatra angaha. Ny fametrahana manko dia afaka volana iray sisa vao modela. Ka noho izany a, dia tsy mainty amin'izay ny zanako vao aterina indray. Hoy be manamaly ampahendrena. Eno ry neny toa. Nandeha ihany ny fotoana, niala sasatra tokoa i Bemakely. Milalao rano, mianikazo eny rehetra eny, mitifitra vorona, eny fa na dia tsy mahafaty mihitsy aza. Satria io ny tena tiany raha fialamboly no resany. Fahazazana tokoa ny any Bema, ampy ny lalao, mameny ny fanabeazana azy raha teo koa izany. Fa indray ariva, rehefa iny avy ny sakafo iny dia nilaza fa vao tao an-trano rangaramily. Izy famadiana ho no any an-tanàna iray atsimona tsahavola. Velom-panontaniana indray anefa i Bema vao nandre io teny hoe famadiana io. Izay ny teny tahaka ny vaovao satria tsy dia mbola fantany loatra. Nanazava rangaramily satria adidiny raha teo koa izany. Fa izao anefa ny tena zavatra. Hoy izy. Isafika amarana ny lanonana. Ny safika mba efa fantanin-draza zalahy kely ihany. Ka tsy dia maro ny fanontaniana nipetraka teo. Andro vitsy taorian'izay, nikadona tokoa ny andro nanatanterahana ny famadiana sy ireo fety. Ary tamin'ny andro famaranana no nisiny savika teo an-tanàna. Rehefa misavika ny tovolahy dia tena maneho ny heriny tokoa satria ny omby mahery sady matanjaka ihany no savina. Eny amin'ny trafony no savina ny omby. Atao izay azonana azy mba tsy ho fototra ka izay mahafikitra ilay omby ely indrindra no hita fa mahery tokoa. Ny omby nefa mandritra izany dia sady masika no misefosefo be tokoa ka tena mila fitandremana. Ny tandrok'omby mantsy mety handratra ary ny tongony mety hamono raha mitsipaka. Ny vatany rahateo tsy zaka raha sanatriaka manindry. Biby masika ny omby. Any ka ny tovolahy matanjaka ihany no natokana hisavika azy ireny. Finaritra tokoa i Bemakely nankafy ny savika nandritry ny andro iny. Ny arivany iny aza dia izy ny mpitantara fetina afa-po azy mivady tao an-trano. Ny ampitso dia nanohy ny fiandrasan'omby indray izy roa lahy mianaka. Amin'ireo omby lay dimy fiandriny izy mianaka ireo dia misy iray mbola kelikely izay ihany. Rehefa iny rendriky ny toromaso teo ampitoerana iny rangaramily dia iny fa nisavika ilay omby kely indrindra Bema. Taitra ilay omby ka niazakazaka mafy. Rehefa izany dia tsy voatazo ny Bemakely intsony ilay omby kely ka tsy maintsy ny hivika mafy izy ary saika tapaka ny tongony. Nanaitra ny dramily izany tabataba sy fikoropahana izany tsy napoziny ho ity Bema no saitonin' ilay omby kely. Nody avy hatrany izy mianaka satria naratra kely ny kibon-dranjon'ny Bema. Soa ihany fa tsy tapaka ny tongony. Aingana ihany nefa dia toy ny fanaitainan'ny ratsan'ny Bema satria tsara karakara. Soa fa teny neny tony. Avy eo dia niresaka moramora tamin'ny Bemakely ty dada tony nanao hoe: ny tovolahy be ery ihany no misavika ry Bema sady ny omby matanjaka ihany koa no voatokana ho amin'izany fa tsy ny omby madinika. Amin'ny manaraka, aza atao intsony ireny fa tsy mety aminao izay mbola kely io. Rehefa matanjaka lahy, afaka misafika tsara. Taorian'iny andro iny dia tsy namerina intsony Bema
Faitoko raha zazalaka ny andry ampitoninany fahataperan'ny fotoam-pialatsasatra. Nefa hoy ny dadatohany taminy. Zazalahy endry, sady tsy matahotra rahailahy. Zazalahy manana heritsaina tokoa I Bema na de tsy mbola ao aminy tanteraka aza ny heritsandry. Teny mamy sy fankasitrahana no azon'ity zazalahy. Rehefa hifarana tokoa ny fialan-tsasatra. Tapitra tokoa moa ny fotoana ka iny indray izy ireo lamianaka nitodiny verina ho any ambadivory. Saingy tsy nanaiky raha tsy nanaraka azy ireo I ramatoa vadin'ny Jamily. Rehefa tonga tany an-tanàna Somatsara de faly ny saotra ny ndraneny be sy benjy izy mivady. Nanome an'ny Bemakely ho namana, nandritra izay roa volana izay. Nifamaly teo anefa ny fisaorana, satria afaka fahasahiranana koa izy mianaka, nialana ilay maditra kely iny, ary koa fanabeazana maro no azon'ny Bemakely tany, eny fa na hatramin'ny fianarana misavika aza. Sady ny ome ihany renibe ny laza izany satria efa nandre ny antsipirihan'ny zava-nitranga. Ka izao raka izy no afatra, manana fo mahery tahaka ny an'ny Bemakely mba sahasato azy kanefa aza manao tao foana. Fa raha ho hatrany ny toromariky ny olon-dehibe, ho an'ny betsy leo mpisavika, heritsandry, manampy ny heri-po no ilainy. Fa tsy heri-po irery ihany, tahaka ny an'ny Bema. Kanefa tsy mbola nisy ankizy feno heri-po tahaka ny an'ny Bema. Ka izao mba tsarovy hatrany ary ny tantaran'ny Bemakely.